Miova manaraka ny toetrandro ny fahaiza-manao momba ny fitifirana sy ny paikady. Nisy araka izany ny fifampizarana traikefa teo amin'ireo miaramila frantsay sy ireo miaramila avy eto Antsirabe. Izy izany détachement d'instruction opérationnelle avy à la Réunion. Isatony io dia tonga aty misy eo amin'ny détachement anankiray, misy eo amin'ny 20 zareo miaramila avy any. Mampianatra ny miaramila tamin'ny akademia sy ny avy amin'ny ansoa ny resaka mombana opération zany. Ny ahoana fomba hipréparena séance fampianarana na instruction amin'ny resaka tira sy amin'ny resaka taktika. Ny hitanareo moa zany fa ny taktika miova frantsay zany efa betsaka ny toerana alehany. Ny tany Afghanistan zao izy hoany Malia dia mampianatra izy ireo amin'ilay fivoarana teknika. Ko fitifirana mampianatra izy ireo amin'ny resaka taktika. Ny fahaiza-manao moa zany miova. Fa mbola za resaka hafa ndray moa zany resaka pédagogie ahoana ny fomba fampitana azy aty amin'ny miaramila. Naharitra 10 ny fiofanana ary ampitany traikefany amin'ireo miaramila manerana ny nosy ireo mpiofana.